amin'ny rendez-vous du FMFP ty fandarana ity zay natao iresanantsika momba ny tahiry-famatsim-bola malagasy ho fampifanana ny mpiasa. Misy karazany enina ireo tetikasa izay vatsian'ny FMFP vola. Voalohany amin'izany dia ny tetikasa ho an'ny orinasa tsirairay, manaraka tetikasa iraisan'ny orinasa isan-tsehatra. Ao koa ny tetikasa iraisan'ny orinasa iraisan-tsehatra, tetikasa fahaefatra ny tetikasa sokajy mampitovy tatana. Ny tetikasa manaraka izay dia ny tetikasa ho an'ny tombotsoa-pirenena, ary ny tetikasa fahaenina farany dia ny tetikasa ho an'ny fikarohana isan-taona amin'ny mpandray anjara amin'ny FMFP. Asina Randriamiary talen'ny fampifanana sy fambandraisana andraikitra eto anivon'ny FMFP iresaka amintsika ireo tetikasa roa farany izay vatsian'ny FMFP vola. Dia fangatahana ity dia mahakasika ireo tetikasa mpihofanana izay mahenika amin'ny firenena iray manontolo. Ny FMFP dia mitily sy mampisongadina ireo tanora sy ireo olon-dehibe izay miasa ao anatin'ny sehatr'asa manan-koavy sy mandalo fotoan-tsarotra amin'ny resaka fahaiza-manao. Ny filan-kevim-pitantanan'ny FMFP no an'ny afaka mamaritra amin'ny famatsim-bola ho an'ity tetikasa ity. Izy ireo ihany koa no mametra ny sehatr'asa sy ireo vondrona afaka manangana sy mangataka famatsim-bola. Marihana moa fa natokana ho an'ny Fédération'ny mpampiasa sy syndicat-ny mpiasa ireo vondrona sy sambana raha mpiofanana izay mahenika ny firenena iray manontolo sy ny sektora maromaro ity tetikasa ity. Ny fiantsonan'ny tetikasa dia alefan'ny FMFP amin'ireo vondrona voasafidy ireo. Anjaran'izy ireo no mamaly izany araka ny raharaham-pahamena voafaritry ny fiantsona. Izy ireo ihany koa dia manangana sy mameno ireo taratasy takiana rehetra ao anatin'izany fiantsona tetikasa izany ka mandefa izany fangatahana aty amin'ny FMFP. Ireto tetikasa ireto dia miavaka amin'ireo dimy voalohany voatanisa teo aloha satria dia ny FMFP mihitsy no mitondra sy mandray ny fepetra rehetra amin'ny fanatanterahana azy. Anisan'izany ny fanadihadiana sy ny fikarohana ny tsy fahampiana amin'ny fahaiza-manao amin'ireo sehatr'asa maro. Natao izany mba namorana ny famoahana drafitr'asa sy drafim-piofanana matipaika mampisongadina ny asa vao misandratra na ireo mandalo fotoan-tsarotra. Izy koa dia manampy amin'ny famolavolana ny fiantsona tetikasa ho an'ireo vondrona sy orinasa maro eto amin'ny firenena. Mba hanatsarana trany ny loha-hevitra sy ny sehatra izay mahakasika ny fampiofanana vatsian'ny FMFP vola ary indrindra mba handrafetana fiantsona ara-tetikasa izay tena mamaly ny filan'izy ireo dia misy karazam-piofanana roa karakarain'ny FMFP. Ny voalohany dia mitodika amin'ireo orinasa amin'ny fananganana sy famolavolana ny drafim-piofanana. Izy ity moa dia natao mba hahafana mamantatra ny tena filana ara-piofanana ny tsirairay aby amin'ireo mpiasa amin'izy ireny. Ny faharoa dia mitodika ho amin'ireo rafim-pitantanana ireo mpisehatra ato anatin'ny FMFP fa mety ihany koa amin'ireo mpikambana tsotra toy ny orinasa. Izy ity moa dia natao mba namorana ny famolavolana tetikasa sy ny fangatahana famatsim-bola ety amin'ny FMFP. Amin'ny alalan'ny fiantsona tolobidy ataon'ny FMFP no ahafahana mahafantatra ireo vondrona izay hanao ny fanadihadiana sy ny fikarohana momba ny tsy fahampiana amin'ireo sehatr'asa maro. Rehefa vonona avokoa ireo atodina taratasy ilaina araka ny fiantsona ara-tetikasa na fiantsona ara-tolobidy dia afaka alefanareo positra ety amin'ny foiben'ny FMFP Antananarivo na koa antenanareo an-tanana ety amin'ny Todzita Lakorondrano alohany amin'ny 5 ora arivo. Ary ihany koa afaka alefanareo amin'ny mailaka amin'ity adresy ity projet de formation @fmfp.mg alohany amin'ny sasakalina ny daty farany tondroiny ny antso. Raha toy ianao ka tsy naharaka ny fandaharana hatramin'ny voalohany dia mbola afaka arahinao ny fandaharana ao anatin'ny tambajotran sosialy sy ao anatin'ny tranokalan'ny FMFP. Amin'iny indray isika dia resaka momba ny fanampiana entin'ny FMFP amin'ny famolavolana ny drafitra sy eo amin'ny famaliana ny antso tetikasa. Veloma indray ary.